Sotran'Andriamanitra sika tonga amin'izao fotoana izao no ny fitehirizany sy ny fitantanany no ny fandaminany ny fotoanantsika tsirairay avy. Mankasitraka ny fikambanan'ny dekona sy olona koa isika manomana zava-panato izao mba hifampahirezana ary andraisana fifaliana araka an'Andriamanitra. Misaotra indrindra andreo mpandray anjara rehetra, mbola atolotry ny tompon'andraikitra ihany ny lahateny momba ny fisaorana antsika mianakavy. Ny firariana dia ho fotoana hitomboana amin'ny fankasitrahana ny tompo, hitomboana amin'ny ara-panahy itony fotoana itony. Hamaky ny soratra masina isika araka ny Efesiana 5:9-10 hatramin'ny 19. Efesiana 5:9-10 hatramin'ny 20. Ary aza ho mamidovay ianareo fa amin'izany dia misy fanarana-po amin'ny ratsy fa aoka ho fenona ny fanahy, ka mifampilaza amin'ny salamo sy ny fihirana ary ny tononkira-panahy dia mirasy mikaloha amponareo ho an'ny tompo. Misaotra an'Andriamanitra ray mandrakariva no ny zavatra rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompontsika. Amen. Ray masino manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Afatra anankitelo antsika isa-tsokazy eto anatin'ity tranon'Andriamanitra ity, ry havana no ampitaina amintsika miainga amin'izany andin-tsoratra masina anankitelo izany. Voalohany ho an'ny fikambanan'ny dekona sy ny olona izay mamory antsika ary valintsika amin'ny fanasana masina izay nataony, dia ambaran'ny soratra masina eo amin'ny 20 tapany 2, aoka ho feno ny fanahy. Anaiky isika fa izay feno fanahy no afaka hitondra fiadanana sy fifaliana ho an'ny hafa. Dekona sy olona feno fanahy atao anatin'ity fotoana ity hitondra fiadanana sy fifaliana ho an'ny namaly ny fanasanana isika ary tsy eto ihany fa amin'izay misy antsika rehetra. Ny faharoa eo amin'ny 7:20 ho antsika mpandray anjara na ny mpikambana ao anatin'ny FDL na ny atokopira santa ny fitiavana amin'ny fity ary ny sampana tanora kristianina zandriny, dia ho atokopira hampahery hilaza fampaherezana ho an'ny tongeto ianareo. Tena ilaza fampaherezana sy fampiorenam-ponoana, mifampilaza amin'ny salamo sy ny tononkira-panahy. Ary farany ho antsika rehetra ho feno fisaorana isika eo amin'ny 20 hianatra isika ankasitraka sy saotra an'Andriamanitra manomboka eto indray ary amin'ny fiainantsika rehetra. Aoka ho feno fisaorana isika hisaotra an'Andriamanitra ho am-po mandrakariva. Amen. Hivavaka isika ry havana. Tompo, indreo ny andin-tsoratra masina nampombainao ity kalom-panahy ity. Misaotra mampatsiaro fa hiantoka hahatonga fiadanana sy fifaliana ato anatin'izao fotoana izao sy ho an'izay rehetra mifanerasera aminay ny fahafenon'ny fanahy ao anatinay, na dekona izay na ny olona na ankohonana na mpanotrina na mpandray anjara. Feno ny fanahinao izay tompo. Misaotra anao koa fa maniraka ireto mpandray anjara na saina manokana ianao mba hampilaza aminay ny salamo sy ny tononkira-panahy ho fampahirezana. Ho fenonao ny fanahinao ary izy ireo ka hijoro mpampahery amin'ny fankalazananao, hijoro mpampahery ny fiangonana amin'ny fiatrehana ny andavanandrom-piainana. Ary misaotra satria tianao izahay aoriana izao fotoana izao, eny atao anatin'ity fotoan'ity sahady azy ho feno fisaorana sy fankasitrananao, ankasitraka anao amin'ny zavatra rehetra. Ekeo ary no mombanay mandritra izao fotoana izao, ka amin'ny alalan'ny fanahy masina hamarino eto ny teny manao hoe raha misy rona telo mivory amin'ny anarako dia ho avovoany aho. Misaotra ny amin'ireo mpandray anjara tafioery izy ireo. Misaotra ny amin'ireo vahoakanao Andriamanitra tonga mamaly ny fanasana fa lefity izy ireo. Misaotra ny amin'ny fikambanan'ny dekona sy ny olona
ampahareto amin'ny teninao, ny fanompoana amaliny ny antsonao. Dia jereo ny fiarahamonina ijoroany izao fiangonana izao, ity tanàna Zovohitra Isoraka ity. Azadonoina ny commune misy anay, ary ianao no anampy ny mpitondra fanjakana isan'Ambaratonga izay mitady izay handrosoana kokoa. Dia ianao koa tompo ampahery ny fiangonana maneran-tany, ny fiangonana Jesoa Kristy eto Madagasikara hatrany ampitan-dranomasina amin'ny hazakazaka izay ataony amin'ny fanompoana. Tena tsy ho ataonao latsa-danja ny ezaka rehetra izay atao. Amin'ny anaran'i Jesoa no anakinanay itony fotoana itony eo am-pelantananao, iombonanay sahady amin'ilay vavaka nampianariny manao hoe: rainay izay an-danitra, ho amasinany ny anaranao, ho tonga ny fanjakanao, atao any ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny an-danitra. Meo anay anio ny anona sahaza ho anay, ary mamelany eroka tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Aza mitondra anay amin'ny fakapanahy, manafahanay amin'ny ratsy, anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Hatreo riavana ny fitariana ao aorian'ny zava-maneno dia ijoro ny tompon'andraikitra hanolotra antsika ny fotoana rehetra. Manonona ny fiadanan'ny tompo amintsika rehetra riavana miaona ao anatin'ity maimikalo ampanahy ity. Mialoha ny anloran'ny FDL anteny fisaorana ho antsika dia efa miantrana avy hatrany ety amin'ny sehatra ny mpikambany FDL. Ny tarika Isatsokatsiny no miditra mialoha ary faranan'ny loholona. Dahoarisika miakatra ety amin'ny sehatra ny FDL. Mandra-piakatra izy ireo ety amin'ny sehatra dia andeha isika hianatra fanentanana fohifohy manelanelana an'ireny antsakira samihafa ireny. Andeha isika hiaraka hiteny hoe mikalo ampanahy. Donc averiny e? Mbola tsy miaraka isika. Donc averiny e? Ditantsika ity tanako ity. Rehefa ambanimbany ny tanako dia ataontsika moramora ilay izy. Dia rehefa miakatra dia memafy. Ndao ary. Mety takony lehilahy angamba e? Ndao ary. Ivaiva ary mikalo ampanahy. Tehaka marefadefaka misaotra ny tompo isika. Rehefa misaotra ny tompo zany dia ampiakarantsika ny tanatsika ambony dia ambony. Takony reto lehilahy reto moa zany dia ambony ny tanana rehefa hoe misaotra ny tompo isika. Dia andeha isika hisaotra ny tompo any. Tehaka misaotra ny tompo isika. Tehaka misaotra ny tompo isika. Manao izany dia hisaorana ny tanana ny zazara, ny eo-piangonana na misehatra ny FDL mba ahafahana manatontorosa izao tafika masina anatin'izao. Andeha isika hisaotra azy ireo. Tehaka misaotra anareo izahay. Tehaka misaotra anareo izahay. Tsy azo bitsita ihany koa ianareo sampana velona izay miara-miokira amin'ny FDL amin'ny pintolakandro ity. Voalohany indrindra amin'izany ianareo fimpizeda izay sady manome aina ny hira ataon'ny FDL no mbola manana anjara feonkira ihany koa ao anatin'izao mikalo ampanahy izao. Ka hoy izahay hoe tehaka marefadefaka, tehaka marefadefaka, misaotra anareo izahay. Eo ihany koa ny STT zanany izay miaraka amin'ny tsantany fitiavana mifarinona ao anatin'izao mikalo ampanahy izao. Dia hoy izahay hoe tehaka marefadefaka, tehaka marefadefaka, misaotra anareo izahay. Fa tsy azo atao ambany masita ihany koa satria tena mifanohana amin'ny FDL na eo anatin'ny serasera na ny fampitaovana ary mbola mampiompanantsika ihany koa dia ny ambifity tsy mikobonareo samy reo
hoe teraka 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 malefadefaka teraka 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 malefadefaka saotanareo izay fa tsara ny raonandriamanity eny mamy sady mandinitra ny fidiranazy eto izahay biraoan'ny FDL ny mpikambany FDL dia maneho fisarana antsika rehetra izay tonga mifanotrona no ity fotoana ity ary isarana ihany koa ianareo FDL mpikambana FDL rehetra mitokona fotsina andro mamasaka izao fotoana izao ka isika dia isaona tena ihany manao hoe teraka teraka malefadefaka teraka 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 malefadefaka saotanareo izay ary tsy adonoina ny lafiserasera dia mbateo fahazavana izay nampita ny fampalalam-baovao mikasika ity mikalo ampana ity dia iainantsika rehetra ireo tokoa ane miavana hoe endre tsara sady mahafinaritra raha ny rahalano miara-mony an'andriamanitra ireny ane ny voninahitra toy izao ary no fizotra ny mikalo ampana izara tena miavaka tsara izao mikalo ampana izao a ny fizarana voalohany a dia mikalo ampana mira ho any toa ny FDL ny fizarana faharoa ny sampana mira ho any toa ary ny fizarana fahatelo a dia ny amfity mira ho any toa eo anelanelandreo a no anorantsika ny fanatitra io sao ny fizarana voalohany a isika endre tsara sady mahafinaritra raha ny koranany no miara-mony fa voadidin'i Jehova ho eo ny fitahiny dia fiainana ho manakizay ikalo ny irany any dia ndia finaritra iara iretina ny hoe endre mahafinaritra Sa
iana iretina izany mikarapanazany ataontsika ivaiva ataontsika memafi atrano ivaiva mikarapa ivaiva ivaiva mbola tsy miaraka sika mafimafy mafimafy sika rehetra riavana sotra toizatsika ihany rehefa netanana teo aoriny hoe mikarapana ataon'nympotany dia isika rehetra riavana teny hoe tsara ny hira ao an'andriamanitsika mikarapana tsara ny hira ao an'andriamanitsika mikarapana tsara ny hira ao an'andriamanitsika mikarapana tsara ny hira ao an'andriamanitsika Israel,
any isika mandinika azy ireo ny tarika fahatelo mandrapidina izy ireo eny an-toerana dia lesika isaotra azy kosa tehaka malefalefaka misaotana reny izahay sady atosantsika ny zareo ny misaorana tehaka malefalefaka misaotana reny izahay dia miaka favetrana ny tarika fahatelo andidy azy ireo ifampijobatsika amin'ny fotoana mbola tsy very izy ireo fa aventsika tehaka malefalefaka misaotana reny izahay tonga any amin'olona tsara misorana izay ataotsika andidy azy ireo indray ny tarika fahatelo somary vazovazoko hoe tonga eto fanao tampokazo anao iny izy ireo fa dia tonga eto izy ireo miaraka amintsika miaraka aneo aloha efa hoe mihira ho an'ny tombo hoy ny voalaza amin'ny teny
Thank you.
misaotan'andriamanitra ray mandrakarena no ny zavatra rehetra amin'ny anarana Jesosy Kristy tompontsika. Mitarika faharoa indray no iretina hoe anao irety no ninjana. Tarika faharoa. Navidad,
Thank you.
any ambadika any fa amin'ity indray mitoraka ity kosa dia ho hitantsika miariary izy fipizeta alarosety
etialoana ny tsantany fitiavana ivetiny raha hoe indreto izahay sy ny hoe tsara rino miterasy ndao azy a miantrana avy hatrany a ny tsantany fitiavana. Volaza ny teny miderany Jehova ry firenena rehetra fa lehibe ny famirampony amintsika ary mandrakizay ny fahamarinan'i Jehova. Miderany Jehova fa tsara izy eny mandrakizay ny famirampony. Jehova no miandany amiko ka tsy atahotra aho. Jehova no miandany amiko sady mamonjy aho. Tsantany fitiavana mihira ho an'ny Tompo. La
teo tsy lalalako ny lohateny fa tsara eriny ny terasy zay a lohateny lay iraha teo andehary sika isotra n'ireo sampana ny hira ho an'ny tompo rehetra tehaka malefabefaka isotra nareo izahay ndamana tehaka malefabefaka misotra nareo izahay saotra tompoko hiditra amin'ny fizarana fahatelo isika amin'izao mikalapana zao dia amfity mihira ho an'ny tompo dia iroso amin'izay fizarana fahatelo izay isika raisika amin'ny tehaka mirefitrefitra ny amfity zay akatra ety amin'ny sera araka ny fanambara teny am-piandohana ny akana dia anisan'ny niarany asa tamin'ny FDL ny amfitihana na fampitaovana na ny amin'ny lafiny serasera ny amin'izao fanatosana ny nikaly mampanaza amfity anareo ny seratra tehaka mafy isika eo mpandrasana isa Jesu sasakada zany ny anjaranay dia ira efatra ira voalohany a protene arahava latafiny tompo mbola anatin'ny volana febroary tsika mbola anatin'ny bonaniny nefa ataonay ny ty rakanay ty tsy fanao mantsy izy ty raha tsy izy volana janvier izy volana février taky zao na hoavy
D'ailleurs, on a créé une réalité. Et tout le monde est Madagascar patrie. C'est le Madagascar ministre de Madagascar. Et m'a dit, comme les Madagascar, c'est que nous, ils font pas nous. Les Indes, elles ont la tête. Et la vie. D'abord. Superbe, avec ou sans terre, même des blasphèmes.
hoe zaravravo sy olona anankiray miafaka tamin'ny fatoro ny devoly tamin'ny toena ratsy misy tamin'ny zototoka jangajanga nanompo sambo tamin'ny fanenana tamin'ny tokony hoe mandeha afaka tena ravoravo tena valy zay na zay dirity zaravravo volume 14 anao fizy ty anak'iray tao tamatsaiko volume 10.
tao totsy manino i raha farany navokany amin'ny fity salamo fatelo amin'ny fitopolo indiny voalohany ka hatramin'ny fahavalo amin'ny roapolo lazay mitiry ty saika nibilisaka nahitany ratsy fanampy saika solafaka nahitany fiadanany ratsy fanampy raha tafika masina zay tamin'ny heritaona nisy valim-potoana teo amin'ray volana teo nampomatiry ty dia nisy valim-potoana natanovana atao akara malasa petraka atao mandritry ny troandro dia nitoroteny le ray aman-dreny mitompo tao 1873 iny tory dia koa raha fampijery rehefa lihira mihitsy dia niteny no ray aman-dreny tsy ray aman-dreny tompo komiteny tompo filazany azy fa tsisy ray aman-dreny tompo tsy maromaro hoe nanditany Antananarivo raha ozy izy dia nentiny namako avy any amin'ny sud-est moa dia zao izy izy teny amin'ny tamiko enao raha tia Antananarivo ka manao mariny zany mifafantionao ianao dia teneniko taminy izy salafoaa ary marina mihitsy zany aza mba marina fa tohatra zay manao ny ratsy any ambinina tohatra niadana ny ratsy fana tohatra ny mpangaratra ataona kolokolo manakarena tapaka tsy fantapihivina atao miadana azadiny fa raha mamaky anisalamy fatelo amin'ny fitopolo hatramin'ny farany ianao dia mahita tsara fa nataon'Andriamanitra ilay tanàna any ratsy fana ary tsy mbola nisy ratsy fana nyreharesiny zao zany ka tsy manino fa hanambarany mazava tsara fa firehariana dia mialony fahanavona fa zay nyrehare teko tsy nisy tsinama natanjaka ne zany itirer zany inona tsy firehariana toy zany inona nefa rano ary tsy izy afa be dia be natany ampitany rahamasina vita Madagasikara ka aza mirery ratsy aza mialina ny ratsy fanahy zany fa ratsy fihafanahana foana ny ratsy fanahy indrindra ratsy mibebaka aza na mahita tonikirina raha tsaika nipilisatra ao extrait volume 16 mampifitiny It's
Il faut bosser di dirti e rehefa mianatra nefa dia akino amin'ny Jesosy le fianarana ny akinona amin'ny Jesosy dikan'izany tsy hoe tsy hanoninina mihitsy anao fa dia Jesosy io ataovy fa mianara mafy mino fosa mafy a dia agnatao amin'ny tona vitanao fa isy variny tsara farany taona il faut bosser e rehefa elaela koa izy dia volume film zao izy tir raha 2 volume 2 Oh,
Il faut bosser le titre. Anterindreo fisaorana fanentiny tompona andraikitra teo atenatena mitoa ady amirarosoantsika raha sitrapo ny tompo amin'ny andiany fa efatraindray sady zany izany kamokamo be manamia sady zany amarana sika aorinany hira fahavalo amby telopolo amby telonjato ary ovy ao tompo dia atotra mitsotro tsangansy tolotra amin'ny anaran'i Jesosy. Hitahy ianareo ny tompo ka hiaro anareo, hampamirapiratra ny tavanareo ny tompo hamindra fo aminareo, hanandratra ny tavanareo ny tompo hanome anareo fiadanana. Mody amin'ny fifalian'ny tompontsika. Amen. Tompo ampahareto amin'ny teninao ny fanompoana tsirairay avy mba ho voninaitrao irery azy amin'ny anaran'Indray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina.